koerantsika jiaby adiny herin'ny maram-pivoahana tsony anarako an, mpandraharaha, mpitantana sady anisan'ny mpamorona ny orinasa Air Communication an, misehatra anatin'ny asa fanjaikan-taony ambava sy antsoratra. Izaho moa izany an, kely tany Ambatolampy an, tamin'izany fotoana izany an, somary nanana olana ray aman-dreniko tamin'izany nandeha nianatra voalohany tany am-pianarana dia nisafidy izy ireo an, mpianatra anahy ao an-trano. Dia tao an-trano foana aho nianatra dia tamin'izany fotoana izany tadidiko hoe fieritreretan'olona hoe avy any ambanivohitra dia hoe tonga eto Antananarivo dia tsy mahafantatra toerana dia hoe ireto olona avy any Ambatolampy filany ihany any ireto manamboatra be dia be izany zavatra nitenitenenin'olona fa nefa ray aman-dreniko dia tena niezaka be mihitsy hoe mividy boky mampita fahalalana anay hatrany hatrany. Dia tiako lazaina kely aloha izany ahoana nahatonga nalaza mpanjaikan-teny. Nofinofiko tamin'ny mbola kely an, hoe hiasa amin'ny teny anglais dia voyage. Mamanay prof d'anglais dia efa tia anglais hatramin'izay dia tsy fantatra hoe inona ilay asa tiako atao. Fa nieritreritra fotsiny hoe izany miasa amin'ny teny anglais dia mivoyage izany angambany an, any amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Fa voalohany aloha izany tamin'ny nanomboka ny asa moa izany dia tsy nisy famatsiam-bola hoe ahoana fa hoe tiako ity asa ity an, dia andeha ho ataoko ity. Zavatra teneniko foana moa izany dia hoe samy mivarotra tena daholo fa samy manana faritra midiny. Fa anatin'izay hoe ny saiko ny haiko mivarotra dia ny tenako an, dia izaho niezaka nitady foana dia nampahafantatra ny olona hoe izao ny zavatra haiko an, izao ny asako an, dia rehefa nanao an'izay izaho dia nanomboka lasa betsaka ny client nitady anahy. Dia tamin'izaho vao nanomboka izany tsy nila hoe nanana vola be hoe nanao ahoana fa ny saiko sy ny vatako ny nandia teny an, dia afaka nanatona client maro. Ie, anisan'ny nanamarika anahy mihitsy moa izany izay fotoan'izay satria misy orinasa faharoa izay izany saika natsangana rehefa voatsangako moa izy fa nikatona ilay izy amin'izao fotoan'izao. Fa nisy fotoana nisy nangataka famatsiam-bola tamin'olona, misy lehilahy manamaiza azy an, nantenaiko hoe afaka ny hanampy tanora sy manampy tanora dia indrisy nefa toerana mangingina no resahanay sady androana ilay fotoana tamin'ny fotoana io. Dia hozy izy hoe izaho izy izaho tsy niteny montant anahy tsy niteny hoe izao ny volelaiko fa nahazavaiko fotsiny mitetika asako. Izaho izy araka mamey volanao na ame 80 million $ ianao izao dia izao ary afaka ataoko fa alohan'izay dia mila miara-matory fotsiny moa tsikaisanao dia milamina rehetrarehetra. Dia izaho izany tena taitra be aho tamin'izay hoe ahoana koa ary izany hoe satria ne izaho vehivavy dia satria ne izaho tanora satria ne izaho kely dia atao an'izany. Anisan'ny zavatra nahafinaritra anahy anankiray ny nandika teny amin'ny filoham-pirenena satria hitan voalohany aloha izany hoe ny dika teny atao izany an dia misy fiatraikany amin'ny fandrosoan'ny firenena mihitsy. Ny asa moa izany amin'ny mahafandika teny anazy sarotra foana satria tsy fantatra mihitsy ino no resahan'ilay olona teo fa rehefa any amin'ny sehatra avolaina torena izy dia mbola vao maika ame sarotra kokoa lasa mitaitaina be ianao manao an'ilay izy hoe ahoana moa izaho raha mandiso aho dia filoham-pirenena lakoa ny anana eto dia aiza ny tokony hijoro dia inona ny tokony ho teneniko dia ahoana ny tokony ataoko. Fa izaho moa izany tia fanampy, tia fiekana, tia challenge hoy izany fitenenana. Vehivavy malagasy amiko an dia vehivavy manana tombam-bidy an, vehivavy mahefa, vehivavy mahay sy mahavita zavatra. Hiatrika zavatra maro be isika amin'ny fiainana, isy ny mora, betsaka ny sarotra, kanefa azakivy, manana viana dia arao ny nofinofinao. Hoy Adrien Herin'ny Maram-pihavanana tsika.